Rivotra ny arahaba tompoko tombanana mbola ikorotana hatrany ny atmosferany amin'ny faritra avaratry Madagasikara iny vokatr'izay indrindra dia mbola hitoetra ny orana tandrifindroana mety rangotroka indraindray any amin'ny faritra avaratry ny nosy. Ny faritra hafa kosa dia homaina ny andro amin'ny ankapobeny ary azo vahana ihany koa ny zavona maraina indrindra ho an'ny voatansy any amin'ny faritra atsimony Madagasikara iny. Izay indrindra no anairana ny sain'ny mpampiasa lalana sy ny mpamily mba hitandrina fatratra manoloana izay zavona izay satria mety akaiky kokoa ny fahitana kasao sanatria hitera-doza. Ny vinatoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsepiriany dia azo orana malefaka any amin'ny morotsiraka ny faritra Isava, Ambatsoa, Analanjorofo ary Atsinanana. Ny orana tandrifindroana efa mahazatra any amin'ny manodidina Sambramo dia hitoetra hatrany indrindra vao maraina be. Ny faritra hafa homaina ny andro amin'ny ankapobeny aoriany ny zavona na azavy tamin'ny maraina. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitoetra hatrany ny orana malefaka any amin'ny morotsiraka ny faritra Isava, Ambatsoa, Analanjorofo ary Atsinanana. Azo orana tandrifindroana mety rangotroka indraindray ny any amin'ny manodidina ny faritra Diana sy Sambrano. Ny faritra hafa moa dia homaina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary hiverina andrahoana azy amin'ny ankapobeny ny amin'ny faritra Sofia sy ny tapany avaratra ny faritra Isava. Ny vinan'ny maripana indray dia mbola angatsika hatrany aloha ny alina sy ny voamaraina mety ho tafidina hatramin'ny 7 degré zao maripana ambany indrindra ny vakinankaratra. Maripana ambony indrindra kosa dia isy fiakaran-kely raha ho amin'ny rahampitso manaiky hatramin'ny 9 degré zay ho an'ny voatany. Ny maripana ho an'ny morotsiraka Atsinanana kosa eo amin'ny 9 hatramin'ny 13 degré raha toka manodidina eo amin'ny 13 hatramin'ny 14 degré ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 9 na 17 degré maripana ambony indrindra any amin'ny ilany afovoany andrefana sy ny faritra avaratra andrefany Madagasikara. Vinatoetry ny andro amin'ny alatsinainy kosa indray ary dia mety mbola azo orana malefaka hatrany any aty amin'ny morotsiraka ny faritra Ambatsoa, Analanjorofo ary Atsinanana. Azo orana tandrifindroana mety rangotroka indraindray ny Diana sy ny manodidina ny Sambrano. Ny faritra hafa homaina ny andro amin'ny ankapobeny ny aoriany ny zavona na zavy tamin'ny maraina ho an'ny voatany iray manontolo ny faritra atsimo Madagasikara ary ny ilany atsimo Atsinanana nosy. Ny vinan'ny maripana indray tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa mbola angatsika hatrany ny voamaraina manodidina eo amin'ny 20 degré zao maripana ambany indrindra ny vakinankaratra raha toka mety anainka hatramin'ny 9 na 13 degré maripana ambony indrindra ho an'ny voatany. Morotsiraka Atsinanana eo anelanelany 9 hatramin'ny 13 degré ary manodidina amin'ny 13 hatramin'ny 13 degré kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 13 na 17 degré maripana ambony indrindra ny faritra Sofia, Betsiboka, Melaky ary Menabe. Ny vinatoetry ny andro ny talata ary ano amaranantsika sahady dia mety mbola azo orana tandrifindroana hatrany any amin'ny faritra Diana sy ny manodidina Sambrano raha toka homaina ny ankamaroany ny faritra hafa aoriany ny zavona na zavy tamin'ny maraina. Ny vinan'ny maripana indray saika eo amin'ny 9 hatramin'ny 13 degré zao ho an'ny faritra anatiny, 9 hatramin'ny 13 degré morotsiraka Atsinanana, 20 hatramin'ny 13 degré ho an'ny ilany andrefana. Anainka 17 na 13 degré mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Melaky, Betsiboka ary Sofia. Tezay indray ary ny vinatoetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro avy manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.